Mamerina ny fiarahabana antsika rehetra tokantrano indray ny tenako a, ny ambasadaoran'i Yahosoa Aziady no mandroso ao tokantranontsika indray amin'izao fotoana izao. Tonga amin'ny fotoana antsika izay ahafahantsika miaraka indray ny hatsaran'i Yahosoa anie ny amintsika rehetra tokantrano ary ny hasoavan'ilay Avo Indrindra ho amin'izay rehetra manaiky sy mihaino ny hatsarany sy ny hasoavany indrindra. Lalana faha 11 ny fampianarantsika. Avy hatrany tsika dia miditra ao amin'ny fampianarana hoe tena fampianarana avy any amin'ny devoly ny izay atao hoe trinite izany. Satria ho jerevantsika eo inona ny sary misy tao amin'ny lanitry lanitra. Rehefa niakatra nankany amin'ny lanitry lanitra any misy anazy any io zanak'Andriamanitra io, dia inona ny sary misy any? Ka mialohan'izay aloha tsika, ndao aloha tsika hijery atao hoe lanitry lanitra averiko indray mandeha satria misy io lanitry lanitra io an, ndao jerevantsika kely mihitsy izay tenin'Andriamanitra izay mikasika an'io lanitry lanitra io an, hazavaina amintsika rehetra rehetra izany. Dia hafa ny lanitra, dia hafa ny lanitry lanitra. Ka ny lanitry lanitra izany an, ny lanitra an'io lanitra hitanao io, mbola misy lanitra any ambony any izay lanitra anazy. Dia ndao jerevantsika kely araka ny bokin'ny Deoteronomia 10 14 vakintsika. Deoteronomia chapitre 10 verset 14 izany. Indro any Iavan'Andriamanitra ny lanitra sy ny lanitry ny lanitra ary ny tany mbamin'izay rehetra ao aminy. Ka izay ady azy anefa amin'ny mampianatra anao ny ny any ambony dia hoe ny lanitry ny lanitra. Satria ilay lanitra eo amboninareo an, io ilay anaovan'ny olona ny fanandroana sy ny zavatra maro samihafa. Ka tsika tsy eo. Fa ny hazavaiko anao dia ilay any amin'ny lanitry ny lanitra any mihitsiny an, izay misy an'io dada Yavah sy Yoshoa io. Izay aloha resahantsika eto izany. Azontsika, anao ve tsika hijery indray mandeha tsika mikasika ny amin'izay lanitry ny lanitra izay an. Ao amin'ny fanomeko antsika moa fa very indray mandeha any ho fanaporofoana amintsika mihitsiny fa tena misy ny lanitry ny lanitra. Mpanjaka voalohany toko fahavalo andininy faha-27. Mpanjaka voalohany toko fahavalo andininy faha-27 izany dia izao no voalaza izao hoe aza adino ry ankizy le numéro WhatsApp apetrao foana iny e. Andriamanitra va dia honina ety an-tany tokoa? He! Ny lanitry ny lanitra aza, e, ny lanitra ary ny lanitry ny lanitra aza tsy omby anao. Koa mainka ve fa ity trano nataoko ity? Eto izany ny tenin'Andriamanitra dia milaza mihitsy ny hoe, misy ny lanitry ny lanitra. Ka misy ny lanitra dia misy ny lanitry ny lanitra. Ka io Andriamanitra io dia any amin'ny lanitry ny lanitra no mipetraka. Fa ilay lanitra resahantsika foana amin'ny olombelona miteny io dia io lanitra eo ambony lohanao io. Eo no misy ny kintana sy ny planeta maro samihafa sy ny masoandro sy ny zavaboary maro samihafa eo aminy. Tsy io no resahantsika mihitsy rehefa miteny hoe lanitra fa lanitry ny lanitra no resahantsika. Mbola terme mbola tsy henonao izany fa izay ny atao hoe ziadia. Mampianatra anao ny teny izay mbola tsy fantatrao tao soratra masina satria izany ziadia izany tena tonga hamonjy anao ary hanambara ny zava-miafina rehetra nataon'ilay nahary ny lanitra sy ny tany sy ilay nahary anao, dia izay izao ampianarina anao izao. Ka hiditra amin'izay tsy haintsika hoe raha hiresaka eto izany tsika dia any amin'ny lanitra iny lanitra amin'izay no resahantsika. Tsisy izay eto amin'ity tany ity intsony fa any ambony any. Dia izao amin'izay ary no voalazan'ny soratra masina hoe maninona moa ny ambassadeur ny Osaziady any no miteny fa avy any amin'ny devoly io resaka trinité io. Dia tsotra kely ny antony an. Eo aloha fa antsika indray ity tena Andriamanitra ity hoe na iza iza mitarika nefa tsy mitoetra amin'ny fampianaran'i Yehosua dia tsy izy izy. Jaona faharoa dia eo amin'ny andininy fahasivy izany, izay rehetra mitarika nefa tsy mitoetra amin'ny fampianaran'i Yehosua dia tsy manana Andriamanitra. Izay no mahatonga ny ambassadeur Yehosua manazava amintsika foana ny fampianarana an'i Yehosua satria rehefa tsy mifanaraka amin'io dia tsy eo io Andriamanitra io, ary ny ahafantarana fa tsy eo Andriamanitra, io anao tsy afaka amin'ny fahotana io, fa tsy maintsy manota foana, ka rehefa manota zay ianao aza manantena ny ho any amin'ny ho vonjen'Andriamanitra zany, zany tsy mi-existe satria Andriamanitra efa niteny fa za tsy mihaino ny mpanota, tsy henoin'Andriamanitra zany ianao. Ka izay le hoe, izay rehetra mitarika nefa tsy mitoetra amin'ny fampianaran'i Yehosua dia tsy manana an'Andriamanitra, fa izay mitoetra ao amin'ny fampianarana dia izy no manana ny Ray sy ny Zanaka. Eto izany dia mametraka mihitsy ny hoe ny ahafantarana fa ao Andriamanitra dia io fampianarana io. Mazava be io soratra io hoe ny fampianarana, izay mitoetra amin'ny fampianarana dia izy no manana an'i Dada Yavah sy Yehosua. Ary ny fanaporofoana an'izay dia ianao afaka amin'ny fahotana. Ka tsy manota intsony. Afaka amin'ny fahotana dia tsy manota intsony. Mba verifiena kely le retour fa tena mikorontana be mihitsy le sary a, ary mihetsiketsika be mihitsy le izy. Izay zany fa parenthèse kely moa iny zany fa hiditra amizay tsika amle teny zany a. Ahoana zany nahatonga an'i Ziadia ambassadeur an'i Yosua niteny fa tena avy any amin'ny demonia ilay resaka trinité? Satria voalazan'ny soratra masina mihitsy iny fa izay rehetra tsy mitoetra ao amin'ny fampianaran'i Yosua dia tsy manana an'Andriamanitra. Inona izany ilay fampianaran'i Yosua? Ny fampianaran'i Yehosua dia mametraka mihitsy ny hoe misy an'izany Trinite izany. Ny atao hoe Trinite mantsy dia telo izay iray. Iny ilay vokatr'iny didy folo iny. Ilay didy folo mantsy miteny hoe aza manana andriamani-kafa fa izao ihany. Izay ilay didy folo izay. Efa nazavaiko amintsika moa fa ny fanjakan'i Yehosua dia tsy mitandrina didy folo izany ary tsy manaraka didy folo n'oviana n'oviana satria tsy natokana ho an'ny Malagasy izany na ny Frantsay na ny Anglisy na ny Sinoa na ny Japoney na ny Indiana na ny Breziliana na ny Senegalais na iza na iza fa natokana ho an'ny zanak'Israely. Kanefa dia noho ny amin'ilay didy folo notandreman'ny olona dia notereny ho iray Andriamanitra fa telo ny ao anatiny ao. Izay no atao hoe Trinite. Izao ange jerevantsika, io no marika fa mitandrina didy folo daholo ny fiangonana. Marika nanaporofoana an'izay. Jerevantsika io amin'ny bokin'ny Eksodosy toko faha 20 e. Dia vakitsika daholo, aiza moa misy an'io andininy fahefatra io angambany aza manana Andriamani-kafa. Andininy fahatelo, Eksodosy, Eksodosy toko faha-20 andininy fahatelo. Aza manana Andriamani-kafa fa izao ihany. Mazava be izany ny tenin'Andriamanitra eto fa mahitsy be ny soratra masina hoe raha ny didy folo no resahana, aza manana Andriamanitra fa izao ihany. Dia io ary ny porofo izay milaza fa tena mitandrana didy folo amin'izay ilay olombelona rehetra rehetra, ianao izay manao trinite io ny Andriamanitra anao, dia voalaza mazava tsara fa mpitandrana didy folo ianao, nefa izany didy folo izany dia natokana ho an'ny Israeliana irery ihany, efa nampianarintsika mihitsy iny, ary ny fidiranao amin'izany dia midika fa olona mpanota ianao, ary ny mpanota dia tsipy mankany amin'ny farihy mirehitra afo sy ny solifara, efa nampianariko antsika tao amin'ny fampianarana teo aloha. Fa izay mihitsy nefa ilay atao hoe Trinite amin'izay an, misy ilay kara, ilay fisehoan'ilay Andriamanitra, misy ny fisehoan'ilay Andriamanitra Ray. Raha tamin'ilay Dada Iavah aloha no niseho dia mety tsara aloha azy ambanin'Andriamanitra-kafa fa izao. Rehefa mipoitra koa Yehosua izay niteny hoe za koa Andriamanitra, ary ilay atao hoe zanak'Andriamanitra dia Andriamanitra ny dikan'izay, dia voakilasy ho Andriamanitra koa izy ny dikan'iny. Ary efa niditra koa ny Fanahy Masina niditra an-tsehatra tamin'izy lasa nampiteny tamin'ny teny tsy fantatra ny olona ary mitarika ny olona ho amin'ny marina, dia ni-classer-ny olona ho Andriamanitra ihany koa izy. Izay zavatra tsy marina satria zavatra tsy mitombina izany. Izany Fanahy Masina atao Andriamanitra izany, zava-doza izany, tsy fiteny izany. Tsy izy izany. Mivavaha ao amin'ny Fanahy Masina no resahana fa tsy hoe mivavaha nareo amin'ny Fanahy Masina. Eo dia efa fahadisoan'ny olona zao zay. Tsy misy miteny mihitsy ny hoe mivavaha ny Fanahy Masina fa hoe mivavaha nareo a ao amin'ny fa mivavaha ao amin'ny Fanahy Masina no resahana. Io ke jerevantsika izay tenin'Andriamanitra izay. Somary jerevantsika kely a. Raha verentsika izao a, ao amin'ny Efesianina 6:18. Efesianina 6:18 izao voalaza vakintsika. Ary mivavaha mandrakariva ao amin'ny fanahy, ao amin'ny fanahy, amin'ny fivavahana sy ny fangatahana. Ka miambena amin'izany amin'ny faharetana sy ny fangatana rehetra ho an'ny olo-masina rehetra. Ao amin'ny Fanahy Masina no mivavaka ianao, fa tsy hoe amin'ny Fanahy Masina. Izany hoe raisika ohatra izany dia taloha izao tsika nahita an'ireny hoe cabine, cabine téléphonique ireny. Dia rehefa hifampiresaka amin'olona ianao dia miditra ao amin'ny cabine téléphonique dia ao ianao mandray téléphone dia miresaka. Dia ohatran'izay mihitsy ny ilay Fanahy Masina izany. Ao amin'ny Fanahy Masina ianao no mandefa ny vavaka mankany amin'i Dada Yavah Joshua. Izay no voalazan'ny Soratra Masina hoe ao, io izany no mitondra ny vavakitsika any amin'i Yahoshuah, dia mankany amin'i Dada Yavah. Fa tsy hivavahana izy akoriny. Mbola mbola aviantsika moa izay teny izay amin'ny teny frantsay hoe Efesiana 6:18. Indray vakintsika amin'ny teny frantsay izy io. Efesiana 6:18. Hitantsika tsara mihitsy ny valinteny ato. Efesiana 6:18 a. 6:18, dia hitantsika tsara le valinteny a. Faites en tout temps, par l'Esprit, toutes sortes de prières et de supplications. Izany hoe amin'ny alalan'ny Fanahy Masina izany ianao no manao ny vavaka anao sy ny fangatahanao, fitarainana. Izay no dikan'izany. Izany hoe on prie avec Dieu par l'intermédiaire du Saint-Esprit. Izany hoe mivavaka amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny Fanahy Masina. Fa tsy kony hoe mivavaka amin'ny Fanahy Masina. Izy izao izany dia efa fahadisoana mipetraka mihitsy ny hoe tsy mety ilay mivavaka amin'ny Fanahy Masina izany. Efa anisan'ny tsy mampety an'ilay telo izay iray sady iny noho ny amin'ny hoe tsy azo atao ny vavaka amin'ny Fanahy Masina. Ray izay. Dia averintsika indray moa izany ilay teny akaiky teo amin'ilay hoe aiza indray no misy iny teny miteny izay. Dia ao Joda toko voalohany. Joda moa iray ihany ny toko. Joda, azo ataontsika hoe toko voalohany ny tsy mahalala, dia andininy faha-20 izany. Mbola fanazavana io, ny Fanahy Masina dia tsy ivavahana. Dia efa izay izany dia efa mahavoa an'izay rehetra nivavaka tamin'ny Fanahy Masina izay rehetra hoe nanaonao foana nareo. Fampianarana avy any amin'ny demonia, izay no mahatonga ny ambassadeur Enos hoe avy any amin'ny devoly ny Trinité. Fa ianareo kosa ry malala dia ataovy izay handrosoanareo amin'ny finoanareo masina indrindra ka mivavaha ao amin'ny Fanahy Masina. Tsy hoe ny Fanahy Masina no ivavahana, tsy izay, fa amin'ny alalan'ny Fanahy Masina ianao no mivavaka amin'Andriamanitra ary mandefa ny teny mankany amin'i Dada Yavah Joshua. Zao ndray vakintsika amin'ny teny frantsay izy io zany a. Joda 20. Jude 20. Et 20. Voilà. Io. Pour vous, bien-aimés, vous édifiant vous-même sur votre sainte foi et priant par le Saint-Esprit. Zay. On prie par l'intermédiaire du Saint-Esprit. Zany hoe ny vavaka anao zany an, dia amin'ny alalan'ny Fanahy Masina ny dika zay. Fa tsy hoe ivavahana amin'ny Fanahy Masina. Zay nivavaka tamin'ny Fanahy Masina dia efa nandika lalàna ary dia efa ho levonin'i Yehosua Tompon'ny fofona iny vava. Olona ho levona daholo ange zany nareo rehetra eto ambonin'ny tany e. Fivavahana mitondra anareo hankany amin'ny hanande handevonana anareo. Ho mpiten'Andriamanitra ianareo. Fivavahana manapotika anao mihitsy ilay izy. Tsy any Yehosua ilay fampianarana Trinite, k'io zao nareo mivavaka amin'ny Fanahy Masina, nefa ny Fanahy Masina tsy azo ivavahana eto. Hitantsika koa ny ny teny rehefa avy eo. Donc avakintsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'ny Romana toko fahavalo aloha hoe ny Fanahy Masina no mifona amin'ny fitarainana tsy azo tononina. Ange avakintsika ange izay teny izay Romana toko fahavalo andininy fahafito ange. Hojerevantsika kely ao amin'ny Baiboly an, mba hampahitsy tsara ny teny ho ampianariko anareo. A Romana 8 23, zay no vakintsika voalohany an, dia avy eo ny 8 26. Zay mihitsy no vakintsika izay. Romana 8 23. Romana 8 23. Dia avy eo ny 26. Dia no tsara ange ity teny mahitsy be nataony soratra masina ity e. Romana 8 23 dia ny 26 a. Dia anjaranao amin'izay mieritreritra an'izy Jesoa Ary tsy izany ihany, fa isika koa na dia manana ny voaloham-bokatry ny Fanahy aza, isika aza dia misento ao amintsika miandry ny fananganana ka dia fanavotana ny tenantsika. Dia dia toy eo ny andininy faha-26. Ary toy izany koa ary ny Fanahy no mamonjy ny fahalementsika, fa tsy fantatsika izay vavaka tokony ataontsika. Izany hoe izany dia le, tsika izany tsy mahafantatra ny vavaka tokony ataontsika fa ny Fanahy Masina no mamonjy an'ilay fahalemena noho ny tsy fahaizana mivavaka, tsy fantatsika izay vavaka tokony ataontsika. Fa ny Fanahy no mifona amin'ny fitarainana izay tsy azo tononina. Dia ndao ange tohizintsika ihany izy e, 26 dia ny 27. Ary izay mandinika ny fo no mahalala izay hevitry ny Fanahy, satria araka ny Fanahy. Araka an'Andriamanitra ny fifonany ho an'ny olona masina. Zay. Eto izany dia mahitsy be ny teny hoe ny fanahy izany no mivavaka direct mankany amin'Andriamanitra mitondra ny fifonantsika sy ny resakantsika sy ny tenintsika mankany. Izay no mahatonga ny hoe tsy ivavahana ny Fanahy Masina fa atao mitondra teny. Ary izy moa mitendry mitondra teny automatique vao mivavaka ianao dia izy no manao ny transmission direct mankany amin'i Dada Yavah Joshua. Mandefa an'ilay teny mivantana mankany. Tahaka an'io telephone io izany izy e. Io izany manao telephone mampifandray ny olona anakiroa dia ohatran'izany koa ny Fanahy Masina. Ka eto izany izay rehetra nametraka ny Fanahy Masina ivavahana dia efa diso. Fampianarana demonia izany. Dia izay no tsy napety an'ilay Trinité satria ao anatin'ny atao hoe Trinité jerevantsika amin'izay ilay izy a, dia Andriamanitra telo izay Ray ao anatin'ny fonosana anaky, Andriamanitra telo anatin'ny fonosana anankiray. Ange jerevantsika izay hevitra izay. Izao ilay izy izay. Dia zavatra diso izany. Jereo ny Fanahy Masina izao fa tsy izy. Dia vakintsika ary ny Fanahy Masina ary nirahana. Zay. Dia ity zany zao an, ity zao hoe Andriamanitra dia Ray ahy. Io zao ilay didy folo an. Io ilay didy folo hoe un seul Dieu, un seul Dieu. Ao anatin'ny Ten Commandments io an, didy folo. Dia didy folo miteny hoe un seul Dieu. Dia iny amin'izay zareo an, natsofony ao anatin'io daholo amin'izay ny Andriamanitra Ray an. Ity zao ny Andriamanitra Ray ity. Tena zava-doza. Dia ity indray zany ny Zanaka ity. Izao no anaovana azy, ity ny Fanahy Masina ity. Ity zany an ny Fanahy Masina, de ity an ny Fils ity an, de ity zany ny Père ity. Zao ny atao hoe Trinité ho an'izay tsy mahalala. Natambatra ao anatin'ny kilasin'ny Andriamanitra anankiray izy. Dia io ny porofo fa mitandrina didy folo ry zareo. Ka raha misy miteny hoe zay tsy mitandrina didy folo an, dia inona io Trinité io? Avy any amin'ny didy folo ange io e. Efa vakintsika eo Exodosy 23. Soratako tsara eto ambany eto an. Io le atao hoe Exodosy 23 io. Exodosy 23. 23 na Exode 23. Io izy io. Io le atao hoe mitandrina didy folo nareo. Ka raha misy hiteny zay tsy mitandrina, ka io système mihitsy ny atao hoe didy folo e. Le Andriamanitrareo mihitsy ohatrany dia mipetraka ao anatin'ny rafitra didy folo. Zay ny atao hoe trinité. Dia hoe ny Fanahy Masina, hiditra amin'ny Fanahy Masina tsika aloha dia fany dia efa diso an. Izy io an, iran, iran'i Yehosua izy io. Ange tsika hijery an'izay indray e. Hoe ny zavatra irana ve dia ivavahana raha ny tena marina? Donc jerevantsika hoe matoa izy nirana dia lehibe, ambany ny dikan'izay. Irahako any aminareo izy ny Fanahy Masina hoy izy Yehosua. Jaona, Jaona toko faha-16 no vakintsika. Jaona toko faha-16 an, dia eo amin'ny andininy faha. Jaona 16 7 izany. Fa izao dia milaza ny marina anareo, mahatsara anareo ny fialako, fa raha tsy hiala aho an, dia tsy ho avy aminareo ny mpananatra, fa raha mandeha kosa aho, dia hirahako aty aminareo izy. Eo izany dia mahitsy be mihitsy ny teny hoe, izany Fanahy Masina izany ange ka nirahana ny tena izy e. Ka raha zavatra irahana ve ivavahanao ny tena izy? Tsy azo ampitovianao amin'ny Andriamanitra Ray izy ny dikan'izany. Satria ny dikany hoe ny Ray ihany ny égal ny Fanahy Masina satria ao na samy anaty inona moa harona anankiray ireo. Dia mitovy ny valeur-ny sy ny grade ny dikan'izay. Nefa ny soratra masina eto miteny hoe na ilay Zanak'Andriamanitra aza dia naniraka an'ilay Fanahy Masina. Ka ahoana moa izany no maha lehibe anazy ny dikan'izay? Tsy azo atao égal amin'i Yahoshuah anie izy e. Dia ndao aloha hivavahantsika amin'izay ny tenin'Andriamanitra koa hoe hoe ny mpaniraka dia lehibe noho izay naniraka an'ireo, jerevantsika indray izay teny izay aloha. Hoe ny mpaniraka dia lehibe noho izay maniraka anazy. Hum. Vakintsika ao amin'ny Jaona 13:16 no vakintsika aloha izany, Jaona 13:16. Jaona 13:16. Dia miaraka mijery indray tsika. Jaona 13:16. Dia teo nahita hoe ny Fanahy Masina irahana. Ka ahoana moa izy nataonareo higekivala amin'ny amin'ilay naniraka anazy? Jaona 13:16. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, ny andevo tsy lehibe noho ny tompony na ny iraka noho izay maniraka azy. Mazava be hoe ny irahana dia kely noho ilay mpaniraka. Ahoana nefa no nataonareo fa mitovy izy ato? Eo ny soratra masina mazava be mihitsy ny ahoana nareo nefa mametraka an'ity ato ity? Ahoana io sary io? Nataonareo égal daholo izy telo ireo, égalité parfaite ireo. Io. Égal ireo rehetra rehetra ireo. Izy rehetra rehetra ireo dia égal mitovy daholo, nasiako égal boribory eo ampovoany eo ity. Eo mitovy ireo anankitelo ireo, même pied d'égalité zareo. Dia ahoana moa no mampitombina izao sary nataonareo izao no tena izy? Satria mametraka an'ilay Ray hitovy amin'ny Zanaka, ary ilay Zanaka mitovy amin'ny Fanahy Masina. Nefa ny eto ary ny Zanaka aza no maniraka ny Fanahy Masina. Efa tsy azo ekena izany izao égalité izao. Non, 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 non. Tan dia fo avy hatrany, asiako mena be mihitsy eto ampovoany eto hoe interdit ny ataonareo. Non. Aleo ataontsika volomparasy hita tsara izy amizay. Non. Hum, mbola tsy hita. Aleo tsika jaune ihany. Non. Tsy azo ekena mihitsy ny hoe égal zany ireo. Ary raha amin'io sary io. Dia andreo tsika koa hijery hoe na Yehosoa koa nge ka nirahina e. Antsika hijery an'izay hoe, satria tsika mahita hoe izay mpaniraka dia lehibe noho ny rana, efa tsy mety mihitsy izany izay sary izay ny dikan'izay. Aleo jerentsika kely hikaroka kely tsika ato amin'ny teknisianina ato a. Ndasika vetivety kely hijery an'izay tsika teny izay. Anomentsika ny ina moa? Za fa tapako efa avy eo aza taitra nareo e. Mbola hijery kely an'ilay teny tsika aloha fa be dia be izy ato a. Hum. Maromaro ty fa aleo ometsika daholo tokony sy andinina hoe io zanak'Andriamanitra io ka ny rany e. Zao raha vakintsika ndray aloha vaky vonoiko indray mandeha dia ampidirina am'zay. Ao tafiditra? Tapaka mihitsy nanary. Mandra-pahatonga ny téléphone hijevantsika ilay toko sy andinina zany dia jerejereky tsika le hoe ny mpaniraka dia lehibe noho ny rahana. Dia hitantsika zao fa ny Fanahy Masina ny rahan'i Yehosua, tsy mahazo atao égal zany izy ny dikan'izay hoe Fanahy Masina égal Yehosua, efa diso zao zay. Tsy mety zany hoe zanak'Andriamanitra io ataonao égal amin'ilay Fanahy Masina dia efa diso zay. Ilay fampianaran-diso avoakan'i Jesosy Jesoa iny nge tsy Jesus Jesus. Fampianarana demonia daholo no navoakany any aminareo any. Zany no tsy maha izy an'iny. Mandika lalàna mihitsy ilay fampianarana. Dia mbola tsy tonga saina ihany ve ianao? Mbola tsy hiala ihany ve ianao hiaraka hiala amin'iny? Sady efa mamono anao zao, manipy anao any amin'ny helo, dia mbola ho tazominao ihany zany sary zany? Za tena miteny anao mihitsy CADA hoe tonga ny fotoana hanavotana anao an, vonjeo ny fanahinao. Zay tsy tonga hamonjy an'ity nofonao ity fa hamonjy ny fanahinao. Izay no nahatongavan'i CADA, ambasadaoran'i Yosua. Meteza amin'izay no ho vonjena. Ary zay nahatonga nampianatra hoe aza mangalatra ilay fampianarana fa tsy mety. Tsy ho afaka eo mihitsy ianao, tsy ho avotra mihitsy ianao, fa manaraka an'i Yehosua ihany ny fahendrenao, dia izao toriko izao, manaraka an'i Ziady ihany ianao satria Ziady ihany no nampianatra anao an'ilay fahatsarana, dia manaraka an'i Ziady ihany no dikan'izay. Izay no izy izay. Ka raha iny teny iny izany dia mahitsy be mihitsy ny hoe ny iraka, ny ny mpaniraka dia lehibe noho ilay nirahana. Noho izany izany an, tsy azo mihitsy novainao izay hevitra izay. Ka rehefa naniraka izany i Yahosua niraka an'ilay izy, Ilay Fanahy Masina dia tsy azonao atao égal amin'i Yahoshuah mihitsiny izy ny dikan'izay. Ary eto indray tsika hahita mihitsiny hoe Yahoshuah koa ny rahan'ny Ray, ilay dadan'i Yahyahavah, dia tsy azonao atao égalité mihitsiny izany ireo satria lalàna ao anatin'ny Soratra Masina izany. Ny Soratra Masina mihitsy no miteny an'izany ka tsy azo atao mihitsy ilay izy. Misy olona avy any ireo ny teknisiana. Hum. Mbola miandry ny technicien tsika fa ty mantsy tsy afaka mipita le sary an, fa dia azavaiko azavaintsika foana zany. Zany hoe eo amin'izay hevitra zay zany an, dia mametraka mihitsy ny soratra masina fa tsy azonao atao mihitsy ny égal reo, ka ho ataonao hoe ao anatin'ny panier anankiray an dia miaraka ao izy anankitelo dia hoe égal reo, lavin'ny soratra masina izany, ary zay no hoe tsy an'i Yehosua io fampianarana io. Ka rehefa tsy an'i Yehosua, tsy an'ilay Zanak'Andriamanitra tena marina, rehefa tsy an'ilay Zanak'Andriamanitra tena marina, dia devoly nandefa an'io. Jerevantsika amin'izay tokoa ilay fampianarana marina ao amin'ny Soratra Masina. Rehefa nijerevana ny fampianarana marina teo Soratra Masina, dia tsy mi-existe ao mihitsy ilay, inona moa? Ilay, ilay, ilay teny izany e, hoe ny Fanahy Masina, inona moa? Hoe. Hoe ny Ray égale ny Zanaka dia égale Fanahy Masina. Tsy mi-existe ao anatin'ny fampianaran'i Yehosua izany. Fa ny hita ao ary dia hoe ny ny Ray lehibe noho ny Yehosua ary dia Yehosua lehibe noho ny Fanahy Masina. Izay no hitantsika ao. Mbola tapaka moa ilay téléphone fa tsy haiko hoe inona angaha ny olan'ny teknisianina ao. Ah, efa vita? Satria tsy maintsy asehontsika amin'ny écran izy mba hitan'ny olona amin'ny fampianarana mantsy zay. Ka miandry kely vetivety aloha zany tsika fa tsy afaka mandroso mihitsy tsika raha tsy efa vita io. Fa zay zany fanazavana averintsika foana hoe ahoana moa zany? Tsy azonareo atao mihitsy ny milaza ka mampitovy an'ilay Fanahy Masina hitovy amin'ilay Zanaka. Ary tahaka izany koa, tsy azo atao mihitsy koa hoe, malakilaky, hoe ny Ray hitovy amin'ny Zanaka. Ikankana fa tsisy mamenatra anao e, tsika anie aty amin'ny tanin'ny fampianarana mitondra olona ao anaty lanitra dia tsy mila, tsy mahazo mitaraikiraiky tsika. Ndao ary. Aventsika vakiana kely izany ilay izy ho antsika eto an-tokantrano an, ilay efa nambarako teo an. Efa tafaverina moa izany ny lafiny teknika satria nisy fahatapahana teo dia ka dia hiroso amin'izay tsika ilay tenin'Andriamanitra ilay hoe na io zanak'Andriamanitra io aza dia nirahan'ny Rainy. Dia izay no milaza fa tena tsy azonareo atao mihitsy ny mampitambatra anazy hoe égal ry zareo. Dia misy hoe miteny hoe ka rehefa izy taty an-tany dia izay no mahatonga anazy hoe kely fa rehefa miverina any ambony izy mitovy ihany ireo. Hoy jerevantsika daholo izany sary izany raha mitombina izany na tsy mitombina e. Vakintsika ary ny Jaona 13 17 aloha, alefantsika tsikelikely mandra-pahatonga any amin'izany teny tokony mila valiny izany. Fa Andriamanitra, Jaona 3 17, Fa Andriamanitra tsy naniraka ny Zanaka ho amin'izao tontolo izao hanameloka, izay, fa mba hamonjeny an'izao tontolo izao. Mazava izany fa io Andriamanitra Ray naniraka ny Zanany. Dia tsika nefa efa nentina lalàna teo fa izay maniraka dia lehibe noho izay maniraka azy. No, no lehibe, dia, dia lehibe noho izay nirahany, azafady indrindra. Ny mpaniraka izany lehibe noho ilay nirahana nandeha. Noho izany izany dia io Andriamanitra Ray io izany lehibe noho ny Zanany. Ray izay an, dia mandray toko sy andininy daholo tsika any an-tokantrano any. Jaona toko fahefatra andininy faha-34. Hamoaka toko sy andininy maromaro mihitsy aho dia amin'izay hitanareo mihitsy hoe tena mampiseho mihitsy fa tena kely io zanany io raha miolotra amin'io rainy io ary tsy azo atao égal mihitsy ny zareo. Tsy azo atao. Hoy Yehosua taminy, Ny haniko dia ny manao ny sitrapon'izay maniraka ahy sy ny mahavita ny asany. Nirahana izy izany eto, na ny manao ny sitrapon'izay naniraka ahy. Izany hoe nisy naniraka koa izany Yehosua dia ny rainy ihany no maniraka anazy io. Izay. Dia vakintsika indray Jaona 5 23. Jaona 5 23. Mba hanajan'ny olona rehetra ny Zanaka tahaka ny fanajan'ny Ray izay tsy manaja izay izay tsy manaja ny Zanaka dia tsy manaja ny Ray izay naniraka azy. Mazava be mihitsy eto izany teny fa ny ran'ny Ray mihitsy ny ahy dia zanany ity. Dia ny lalàna efa ny hoe ny Zanaka dia kely noho ny Ray ary ny Fanahy Masina dia kely noho ny Zanaka. Ka ahoana moa izany ilay Ray hono atao égal amin'ny Fanahy Masina? Zay ray zay aloha. Raha ny lalàna zany dia hitantsika mihitsy io fa tsy mitovy mihitsy ny ny Ray amin'ny Zanaka amin'ny Fanahy Masina. Zao atsika ataontsika sary indray ilay izy aloha. Zao ilay sary an. Zao ny sary an. Ity ny Ray. Ataontsika miadana mihitsy ilay izy dia am'izay azonareo tsara. Ty zao ny ray a. Ty zao ny ray ty. Dia miditra amin'ny zanaka indray tsika. Ty zao ny zanaka. Ty zanaka. Ary eto a, ny Fanahy Masina. Fanahy Masina moa tsy olona fa ataontsika tsara sary olona izany. Fanahy Masina. Araka ny filaharany dia izao, ny Ray lehibe noho ny noho ny Zanaka izany. Dia eto izany izy strictement supérieur. Amin'ny matematika izany dia strictement supérieur ity. Io. Dia ato par rapport amin'ny Fanahy Masina koa Yahoshuah dia strictement supérieur. Zao aleo averina kely fa ohatran'ny tsy mety. Io zany an, strictement supérieur zany. Zany hoe ataontsika am'izay ny sary an, ny ty dadany ty an, ataoko eto ambany eto zany, de mba ho azonareo tsara izy e. Eto ny ray an, eto ny zanaka, de eto ny Fanahy Masina. Dia lalàna zany ataontsika fotsifotsy ty a, ty a supérieur amin'ity, ty supérieur an'ity, ahoana zany ny maha égal an'io anankiray ao anatin'ny hoe telo izay iray? Ahoana ny maha telo izay iray an'io? Zay no atao hoe trinité mantsy. Nefa dia hitantsika zao mihitsy ny lalàna fa tena ny Ray lehibe noho ny Zanaka dia ny Zanaka lehibe noho ny Fanahy Masina, dia ahoana moa zany lazaina fa ny Ray égal Fanahy Masina? Satria natao anaty panier anankiray izy hoe égal ireo mitovy ireo. Izany atao hoe fampianaran'ny demonia. Io ny porofo fa fa avy any amin'ny demonia mihitsy ilay fampianarana hoe égal ireo. Zay. Différent de égal mihitsy ireo ataontsika eto ambony hoe différent mihitsy. Tsy mety ho égal mihitsy ireo na oviana na oviana izany. Différent ireo sary ireo izany. Tsy mitovy ireo sary ireo. Noho izany, faux ny Trinite, dikan'izay izany amin'ny sary amin'ny izay fahitantsika tamin'ny soratra masina teo, dia fafako eo izany, fafantsika io sary io izany, dia ataontsika ny soratra amin'izay hoe Trinite égale égale, ataontsika ngeda be mihitsy izy, faux. Faux, faux. Doctrine du diable zany. Doctrine du diable zany. Du diable. Doctrine du diable io. Tsy izy io, tsy avy amin'Andriamanitra io. Tsy misy Andriamanitra niteny an'izany. Ray izay. Ndao antsika aloha hiakatra any amin'ny lanitry ny lanitra amin'izay hoe ahoana amin'izay ny zatra nisy tany amin'ny lanitry ny lanitra indray. Izay, fafantsika indray ity an. Dia hiakatra any amin'ny lanitry ny lanitra indray ity. Dia izao ny sary tao amin'ny lanitry ny lanitra. Sady ataoko eto ny sary dia vakiko izy efa avy eo. Ity Dada Yavah mipetraka teo amin'ny seza fiandrianana. Na dia manao sary aho. Au ciel des cieux ty a. Ciel des cieux. Efa any amin'ny ciel des cieux zany tsika ny dikan'izao. De misy dada Yavah mipetraka eto mazava ho azy a. Io izy io zany. Izy moa somary marron tena marina ny eto. Io zany izy. Père. Ty père ty. Père Yavah. Io izy io. De teto anoloana eto ny Fanahy Masina. Tahaka ny jiro mirehatra. Ataontsika lampy anankifito izany. Reto ny Fanahy Masina, na hoe Saint Esprit. Rehefa nandeha ny fivavahana. Dia tsisy nivavaka amin'io Fanahy Masina io mihitsy ny mponina tao amin'ny lanitry ny lanitra. Fa tamin'i Dada Yavah irery ny vavaka no nandeha. Donc hoe jerevantsika izay a. Apokalypsy toko fahefatra, ka andeha jerevantsika direct mihitsy ny sary a. Dia hitanareo tsara fa tsy misy izany nivavaka tamin'ny Fanahy Masina izany a. Ny tao amin'ny lanitry ny lanitra izany. Apokalypsy toko fahefatra. Eo jerevantsika ny tenin'Andriamanitra ery amin'ny faraparany ery. Izay. Andininy fahasivy. Aleo vakintsika amin'ny andininy fahavalo e. Hoe nanomboka nivavaka amin'izay ny tao amin'ny lanitry ny lanitra, dia jereo ange ny zatra nalefany tamin'ny fivavahany e. Ary ny zava-manana efatra dia samy nanana elatra enina avy sady feno maso ny tenany rehetra manodidina ka hatrao anatiny ary tsy mitsahatra andro aman'ala izy manao hoe, Masina, masina, masina ny Tompo Andriamanitra Tsitoha, Ilay taloha sy ankehitriny ary ho avy. Tsisy miresaka momba ny amin'ny Fanahy Masina mihitsy eo na kely a. Tsy mba nandeha tany amin'ny Fanahy Masina mihitsy ilay vavaka na kely ary. Ary raha ny zava-manan'aina man hanome voninahitra sy haja ary fisaorana ho an'ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana, dia izay velona mandrakizay mandrakizay, vetsika izany ny sary. Io izy io. Nanome voninahitra an'ity ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana ity izany an, ataontsika amin'ny soratra fotsy an, nakato dolidoly ny fanomezam-boninahitra nakato amin'ity Dada Yavah ity. Nakao daholo ny fanomezam-boninahitra io nataoko misy flesy io. Tsisy nakato amin'ny Fanahy Masina mihitsy. Ny Fanahy Masina izany an, zéro. Tsisy ato izany tsy dia zéro ny ato. Tsisy nakato mihitsy ilay vavaka na kely arany. Tsisy nakao amin'ny Fanahy Masina. Fa ny adressena ka reo amin'ilay Ray daholo ny vavaka. Iarahantsika mahita tsara ilay teny teo ndao vakintsika indray mandeha nge. Nanome voninahitra sy haja ary fisaorana ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana dia izay velona mandrakizay mandrakizay ka ilay velona mandrakizay io ilay velona mandrakizay io ty ty tondroina eto ity ny velona mandrakizay io ambony seza io izy io. Io ilay velona mandrakizay. Izany hoe ny vavaka izany an dia nalefa tany amin'io iza moa? Tany amin'io velona mandrakizay io araka ny sary. Dia jerentsika amin'izay an, dia andininy fahafolo. Dia ankohoka eo anoloan'ilay mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana ary ny loholona 24, an'ilay mipetraka eo anoloana seza fiandrianana, hiankohoka eo anoloana izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana. Izany eo amin'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana no andefasana an'ilay vavaka sy ny fiankofana ny loholona 24 ka hivavaka amin'izay velona mandrakizay. Ary dia nivavahana ilay velona mandrakizay mandrakizay an, fa tsy ny fanahy fiton'Andriamanitra aza. Izay. Dia hanipy ny satro-boninahiny seza fiandrianana izy ka hanao hoe, andininy faha-11, Ianao ny Tomponay sy Andriamanitray no mendrika handray ny haja sy voninahitra sy ny hery, fa Ianao no nahary ny zavatra rehetra sy ary noho ny sitraponao nanisy azy sy nahary azy. Mazava be ilay teny teto hoe dia hivavaka amin'izay velona mandrakizay, io izy io, io hitantsika io. Hivavaka amin'izay velona mandrakizay. Ilay velona mandrakizay izany nanaovana ny fivavahana. Eo nge alaintsika sary dia alefantsika ary dia soritako aminareo dia tsy hitanareo ilay izy. Eo nge alaintsika sary mihitsy fa izay mihitsy moa no mahazatra antsika ny tena izy. Ataontsika sary izy dia hita tsara mihitsy ny amin'izay. Dia izao ilay izy izao an. Ity izy ity. Ity an ilay niresako teo hoe hivavaka amin'izay velona mandrakizay mandrakizay. Io. Misy an'ity. Io izany no nivavahana. Hivavaka amin'izay velona mandrakizay mandrakizay. Izay no voalazan'ny Soratra Masina. Io hitantsika io. Ilay, dia ity velona mandrakizay ity an, io ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana. Izany ange jerevantsika indray izay hoe, aiza izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana izay. Ndao tsika hijery an'ilay mipetraka ambony seza fiandrianana. Oh, tsy hita intsony. Ato izany. Io izy io. Dia koa eo an'ilay izay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana. Loholona. Ah, marihintsika tsara mihitsy izy dia amin'izay nareo tena mahita tsara mihitsy hoe ilay mipetraka eo ambony seza ange ty nandefasana vavaka ty e. Tsy nareo mieritreritra hoe io. Dia miankohoka io. Asiantsika marika indray. Ty izy ty, dian-koka, aleo ataontsika menamena ihany. Dian-koka eo anoloan'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana. Io indray re izy izay. Io. Ilay ankohofana izany dia izay mipetraka, tsindriko mihitsy ity, izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana. Andeha ataontsika volomparasy mihitsy ilay izy izany. Ity mihitsy ilay izy ity io. Ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana mihitsy, eo ambony seza. Ity ny seza. Ilay mipetraka eo ambony seza mihitsy no nivavahana. Izay no voalazan'ny soratra masina. Raha ohatra ianao izany ka mijery ka raha amin'izay sary izay izany dia mazava be mihitsy fa tena ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana mihitsy no niresahana izany. Izay izay. Izany hoe tsy nivavahana ny Fanahy Masina. Izany hoe na dia tany amin'ny lanitry ny lanitra aza dia tsy nivavahana ny Fanahy Masina. Fa tena nialana mihitsy izy. Ka ahoana moa izy ny kilasinareo Andriamanitra? Any aloha tsika dia efa mahita mihitsy e. Antsika aloha hijery indray tsika. Andriamanitra ny ivavahana. Zay, dia indray jerentsika ny Apokalypsa toko faha-21 andininy faha-9. Hoe Andriamanitra ihany ivavahana. Ary eo no voalaza fa tsy Andriamanitra ny Fanahy Masina zany. Apokalypsy toko faha-21 dia jerevantsika toko faha-20 azafady. Apokalypsy 26. Eo jereo kely sao dia diso indray ilay teny dia lasa mandika zavatra tsy mety nareo. Eo jerentsika vetivetika. Apokalypsy 22. 22 6, zay mihitsy ny vakitsika. Apokalypsy 22 ilay izy. Apokalypsy 22 6. Vakitsika amizay ilay izy a. 22 8 ny vakintsika, azafady indrindra ho antsika any an-tokotany. Ary izao Jaona no naresy nahita ireo zavatra ireo, ary rehefa naresy nahita aho dia niankohoka hivavaka teo anoloan'ny tongotr'ilay anjely naneho ahy an'ireo zavatra ireo. Hatrany dia ndeha hiankohoka eo anie io, dia nandeha hiankohoka eo anoloan'ny tongotr'ilay anjely naneho an'i Jaona an'ireo zavatra ireo izany Jaona, dia ndeha hiankohoka izy eo amin'ny tongony. Dia hoy ilay anjely hoe, hoy ilay, dia hoy ilay anjely tamiko, Tandremo, aza manao an'izao fa mpanompo namanao ihany aho, sady naman'ny mpaminany rahilahinao sy izay mitandrina teny amin'ity boky ity. Andriamanitra ihany no ivavao. Mazava be io teny io hoe Andriamanitra ihany no ivavao. Donc ataontsika alaina sary nefa izay ihany moa ko mahendry anareo rehetra olombelona. Tonga saina amin'izay nareo manaraka hoe aza manao zavatra hafahafa intsony. Zay. Zay an. De vakitsika am'izay ty an. Jereo am'izay nge ty sary ty. Andriamanitra ihany ny vaovao hitantsika mivandravandra be mihitsy io. Raha vao Andriamanitra zany de tsy maintsy ivavahana. Zay mazava be io sary io. Hitantsika anefa an'le sary tarika hatramin'inona moa? Tary amin'ny bokin'ny Apokalypsy teo fa tsy nivavahana ny Fanahy Masina zany fa tao amin'le amin'le mipetraka eo ambony seza fiandriana ihany ny fivavahana natao. Aiza moa iny? Io. Eo amin'le ambony le lay mipetraka eo ambony seza fiandrianana ihany a no nandefasa miankohoka teo ry zareo. Miankohoka eo anoloana se lay anoloana an'izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana. Zany hoe le Fanahy Masina zany tsy nivavahana mihitsy ny dikan'izao. Ka ze nivavaka tamin'ny Fanahy Masina zany dia efa nanota sahady. Ze mivavaka amin'ny Trinite zany dia mpanota, le mitsipy mankany amin'ny helo. Ianareo ze mahita sy mandre io zany dia miomàna mihitsiny an. Rehefa tsy hibebaky nareo tsy mampitahotra fa famarinana. Nareo nge te hitsipy any amin'ny helo nareo. Ho any amin'ny farihy mirehitra afo sy ny solifara nge nareo. Dozy nareo za tsy miraharaha an'izany. Rehefa tsy miraharaha an'izany an, aza mankany amin'ny dokotera rehefa marary. Raha marina ny teninao dia aza mankany amin'ny dokotera rehefa marary fa matoa ianao mbola mitady mpanao fanafody sy fanasitranana, matahotra ianao izany ny ho faty e! Ka rehefa matahotra ny ho faty dia omeko anao ny vahaolana, ny fanazavana, ilay fanahinao io matahotra ny maty io. Io no matahotra hoe raha maty dia mankany amin'ny helo. Ka mba vonjeo izy, aza vonoinao. Aza vonoinao amin'ny fitiavan-tenanao fa mba vonjeo izy. Mba aleo izy hiverina any amin'ilay nanamboatra anazy fa ianao ange miverina vovoka e, fa izy ange tsy miverina vovoka e. Fa izy hiverina any amin'ilay nanamboatra anazy, ka raha ohatra anie izy ka nanao nanao ratsy tsy tiany noho ny amin'ny niarahany niarahany taminao, dia tsy maintsy mankany amin'ny helo izy na tia na tsy tiany. Aza tia tena. Tsy maintsy mankany amin'ny helo io fanahinao io rehefa tsy vonjenao izy. Fa ity vovoka ity, ity ity nofonao ity io miverina vovoka io. Io tsy misy solution io. Ka izay no mahatonga anah miteny hoe miverena ianao an amin'ny famonjena ny fanahinao. Ilay fampianaran'i Yehosua no aoka arahanao amin'izay. Ary io tsy azo ovaina io. Raha misy mitarika nefa tsy manana ny fampianaran'i Yehosua ilay vao novakintsika teo dia tsy manana an'Andriamanitra izy. Tsy misy Andriamanitra izany manao an'itony foto-pampianarana Trinite itony. Satria lazainy fa Andriamanitra ivavahana ny Ray. Eto anefa milaza Soratra Masina fa tsy ivavahana Izy. Lazainy fa mitovy amin'ny Ray io Fanahy Masina io. Hitantsika anefa fa tsy mitovy amin'ny Ray n'oviana n'oviana mihitsy Izy. Fampianarana demonia. Ny zavatra namboariny natao ampitoviana ao amin'ny mpanamboatra anazy. Izany io ataonareo io. Mpanambany an'Andriamanitra mihitsy izay manao an'izany. Ary raha ohatra ianao hoe izay tsy hanao an'izany intsony aho, firy izay fampianarana efa diso izay? Tsy azonareo ovana satria nareo nge efa tena niaina izay le Andriamanitra tsy izy ny tomponareo e! Ny fahendrena mialà amin'io Jesosy Jesoa io an! Mialà amin'i Jesus Jesus dia manatona an'i ZADA amin'izay. Manatona ahy nareo, andao hiaraka amiko any amin'ny lanitry ny lanitra ho any amin'i Yehosua. Izay ny anton'izao fampianarana tsy hainareo olombelona izao. Tsisy nahay an'io nareo e! Ary tsisy nahafantatra an'io nareo. Izay no mahatonga mbola hampianatra an'le monothéisme indray hoe inona indray le monothéisme? Hanazava an'iny indray tsika rehefa avy eo. Fa zao tsika dia amin'ny trinité aloha. Fa eto izany dia hitantsika mihitsy ny hoe tena tsy azo atao mihitsy ny mampitovy an'io Ray io amin'ny Fanahy Masina. Nefa le trinitarisme, ny atao hoe trinité dia izay hoe ny Ray ihany no égal Zanaka, égal Fanahy Masina dia natambatra ao anatin'ny fonosana anankiray izy. Ao anaty harona anankiray, exemple, anaty harona dia hoe io ilay Andriamanitra tokana sady marina, hoe Andriamanitra dia iray ihany, dia hoe firy le isany eo anatiny ao? Telo ny eo anatiny ao. Satria hoe mitovy daholo hono ireo, dia dia ivavahana tokoa anie Fanahy Masina amin'ilay Trinite. Nefa anie toy ny olona tany amin'ny lanitra iny lanitra mihitsy anie, dia ny zavaboary tao amin'ny lanitra iny lanitra, na ny olona 24, na zava-manana efatra, na ny eny e, ireo rehetra rehetra ireo izany an, dia tsy nisy nivavaka tamin'ny Fanahy Masina mihitsy dia ny Fanahy fiton'Andriamanitra, fa tamin'ilay Andriamanitra Ray, ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana irery ihany no nivavahana, izany maha fampianaran'ny demonia an'ilay Trinite. Dia mbola hanao inona indray izao nareo? Hilaza indray ve nareo fa izay koa izao tsy ao amin'ny Trinite intsony? Dia izany mihitsy no atao hoe devoly miteny, mamitaka olona, dia tsy menatra amin'ny sandoka izay heno rehetra rehetra dia sandohana daholo. Mba mieritreritra amin'izay ilay mpivavaka rehetra rehetra. Mieritreritra ilay mpivavaka rehetra. Ianareo izay milaza fa mivavaka rehetra, mieritrereta ary manaraha an'izay ady ahy. Manaraha anareo. Andao hiaraka amiko any amin'i Yehosua. Ho entiko any nareo ary tena tongako any nareo. Garantie à 100%. Garantie à 100% ny itondrasanareo makany. Ho any amin'ny lantilanitra tsika. Efa be ny fahoriana niainana teto an. Aoka izay. Tao amin'izay ho any amin'i Yehosua dia miadana sy milamina amin'izay tsika. Ny eo amin'ny fiainantsika tsika milamina. Tsisy korotan-tsaina intsony. Tsy misy fangirifiriana intsony fa tsisy miraharaha intsony e. K'efa ho any amin'ny lanitry ny lanitra k'efa hoe inona intsony moa raha itsika izao fiainana izao. Zay izy e. Ndao antsika hiditra indray tsika amin'ny fanazavana anankiray indray. Iny moa izany dia efa efa vita iny aloha. Hiditra indray tsika amin'ny tenin'Andriamanitra anankiray hoe aiza moa? Ao amin'ilay sary. Dia hoe esorintsika indray ara ity inona moa? Ity sary eto ity. Fa ho apoitrantsika indray ny zanaka. Efa esorintsika hatrany amin'ny Fanahy Masina satria efa tsy ilaina intsony koa ity Fanahy Masina ity. Na ny Fanahy fiton'Andriamanitra izany, satria ao anatin'ny kilasin'ny Fanahy Masina ihany ireny. Mbola nazava antsika ny any amin'ny lanitra lanitra rehefa amin'ny fotoana manaraka, mbola tsy amin'izao fa fampianarana aloha henoina fa izany no tena zava-dehibe. Ndao tsika aloha hijery an'ity an. Zao, dia niditra indray ary Yahosoa. Misy an'ity zatra tafiditra ity fa aleo tsy manina fa dia ity Yahosoa nitsangana teo anoloanan'ny Ray. Ity indray izy ity. Ity a, ity Yahosoa ity nitsangana. Dia aleo angamba fafantsika mihitsy ilay anona fa lasa ambony loatra dia tsy mety. Fafantsika ity. Ataontsika mitovitovy amin'ny satria anie amin'ny ciel de cieux ny tantara mandeha a. Manaraka tsara tsika rehetra any an-tokantrano any, na ho an'izay mijery internet io, na ho an'izay mijery télé sy sy mihaino amin'ny radio any io a, satria mandeha direct daholo izany rehetra izany. Dia ampidirintsika indray a, ity a ny Dada Yavah, taingina eo ambony seza fiandrianana izy a, ity izany seza fiandrianana ity a. Dia ito izy a. Dia mitazona boky izy ity. Dia jereo ny Apokalypsy 5 io a. Mitazona boky izy, ataontsika mangamanga mihitsy ilay boky izany. Ity ilay boky ity no tazominy. Izao. Ity izany boky ity. Livre amin'ny teny frantsay. Boky amin'ny teny anglisy. Dia tamin'ny voalohany izany an, teo am-pelatanan'i Dada Yayava io. Eto izany an dia naporofo hoe ahoana moa no maha ray an'io zanaka io amin'ny amin'io rainy, ahoana no maha iray an'ireo. Dia tsisy afaka naka ity boky ity. Dia avy eo nefany an, hozy ny loholona tany amin'ny lantrilanitra hoe misy maka io. Dia io hitantsika eo. Dia avy teo nalain'ilay zanaka tokoa ilay izy an, dia tonga teto amin'ny tanan'ilay zanaka amin'izay izy, nareo ataontsika mavomavo eto an. Tonga teto amin'ny tanan'ilay zanaka ilay izy an, lasa teto amin'ny tanan'ilay zanaka, ataoko lavitra mihitsy, dia amin'izay hitanareo mihitsy hoe lasa nakatony ilay boky an, lasa nakao ilay boky an, dia le teo an-tanan'ny ray an, tsisy intsony teo. Lasa ilay boky nakato, ary rehefa nakato ilay boky an, dia tsy nisy intsony tato izany fa foana. Foana le tato zany e. Asolontsika ity. De lasa nakato izy. Lasa ery am-pelatanan'le zanany am'zay le boky zany. Tamin'ny voalohany izy teo amin'ny telan'ny ray a. Averiko indray mandeha le sary aloha. Averiko ilay sary anakaiky tamin'ny voalohany. Tamin'ny voalohany izy a, teo am-pelatanan'ny ray. Tamin'ny voalohany. Ataontsika mihitsy ny sary. Ity ilay iray teto amboniny nitazona boky. Io zany phase numéro 1. Dia nitazona boky izy teto. Ty ambany ity zany an, dia io izy nitazona an'ilay boky io. Dia avy eo nefa ity boky ity an, ity lasa naka tikatra ity, dia tsy teo am-pelatanana intsony. Ty sary ty zany ty ny sary faharoa ty. Ty zany ny sary numéro un ty an. Ty zany premier plan ty an. De ty zany deuxième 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 plan. Io zany ny faharoa, lasa nakatso zany. De fa tena mipetraka ary, rehefa noraisin'le zanaka le boky an, de tsisy tsony teo am-pelatanan'le ray ty ambony ty. Io tsisy tsony teo am-pelatanany. Aleo ma asoriko ty fa lasa ohatran'ny, ohatran'ny lazainareo iny lasa takon'le numéro izy. Tsy takon'le numéro izy fa tsisy boky tsony teo am-pelatanany teo, zay no tena izy zay. Ty zany an phase deux. Phase deux tsisy boky tsony teo am-pelatanany, de ataoko point d'interrogation ty le izy. Tsisy boky tsony teo am-pelatanany zany. Fa ry lasan'le zanaka ry le boky. Dikan'izany, hafa le mipetraka eo ambony seza fiandrianana satria tsisy boky tsony eo am-pelatanany, tsy akory ny hoe nanjavona izy, izy mbola eo ihany. Tsy nanjavona izy f'izy eo ihany fa lasan'le zanany le boky. Ka raha vao lasan'le zanany le boky an, dikan'izany an, tsy anakiroa le Andriamanitra, tsy anaky ino, tsy anakiray le Andriamanitra fa io roa miavaka tsara io, dia ny Ray an sy ny Zanany. Io. Noho izany izany ny Andriamanitra ivavahana, satria ity Yehosua ity koa dia ivavahana, dia anakiroa ny Andriamanitra ivavahana, dia ny Ray ary ny Zanaka. Ary tena samy hafa ny Ray sy ny Zanaka satria ilay boky izay teny am-pelatanan'ny Ray dia efa tsy eny intsony fa efa lasan'ny Zanany. Izay izay. Rehefa jerevana amin'izay ny Andriamanitra ivavahana, ny Fanahy Masina tsy ivavahana, ny Andriamanitra Ray ivavahana. Firy ary Yahosua Zanany ve mba ivavahana? Izay ilay fanontaniana mipetraka. Dia aleo aloha ilaintsika sary ity. Mba ivavahana ve io Yahosua io? Satria tsara be ity sary ity dia aleo tazomintsika. Mba hivavahana ve Yahosua Zanany? Dia mazava be. Aleo ny soratra masina no antenaintsika hoe Andriamanitra ve io Zanany io sa tsy Andriamanitra? Dia vakintsika tsara fa tena Andriamanitra io. Apokalypsy, vakintsika indray mandeha ilay Apokalypsa teo an. Apokalypsy toko faha-5 a. Io any ataontsika ato le famakiana fa mantsy lasa ela be le mivadibadika. Apokalypsy toko faha-5 a. Dia mijery tsara tsika irery ny tokantrano any. Toko faha-5. Ary indro ny hitako, ary indro hitako, fa indro nisy boky voasoratra tao anatiny sy teo ivohony, voapetaka mafy tamin'ny tombo-kase fito teo an-tanan-kavanan'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana. Ary hitako fa indro nisy anjely mahery niantso tamin'ny feo mafy hoe, Iza no mendrika hanokatra ny boky sy hamaha ny tombo-kaseny? Andininy fahatelo, Ary tsy nisy tany an-danitra na tety an-tany na tany ambany tany nasokatra ny boky na nahajery azy. Io ilay noteneniko teo hoe tsisy afaka nasokatra an'ilay boky mihitsy ny olona na afaka nijery azy. Dia ny, andininy fahefatra, Dia nitomany mafy aho satria tsy nisy hita mendrika hanokatra ny boky na hijery azy. Ary ny anakaiky tamin'ny loholona nanao tamiko hoe, Aza tomany, indro ny liona avy amin'ny firenena Joda dia ny solofon'i Davida, no efa naharesy ka hanokatra ny boky sy hamaha ny tombo-kaseny. Io izany ilay hoe izy ny andeha haka ny boky dia hanokatra an'io boky io izany dikan'izay. Andininy fahenina. Ary hitako fa indro teo afovoan'ny seza fiandrianana sy ny zava-maneno efatra ary teo afovoan'ny loholona dia nisy zanak'ondry nitsangana tahaka ny efa voavono, nanana tandroka fito sy maso fito, dia ny fanahy fiton'Andriamanitra nirahana nankany amin'ny tany rehetra. Dia andininy fahafito. Dia io izany ilay hoe nitsangana Iehosoa teo amin'ny taiza moa? Teo amin'ny io. Io izany io ilay nitsangana izy io. Ilay mitazona an'ilay boky mangamanga io izy izany. Io ilay Iehosoa io. Io izany ataontsika hoe zanaka izany ity. Io ilay zanaka. Io ilay zanaka io dia ity ilay ray ity eo amin'ny mitaingina ambony boky io, mitaingina ambony seza io, io ilay ray io. Zay. Dia dinantsika amin'izay ilay teny izany. Ary rehefa nandray ny boky izy, ny zava-manana efatra sy ny loholona 24 dia niankohoka teo anatrehan'ny Zanak'ondry, sady samy manana lokanga sy lovia volamena feno ditin-kazomanitra izy, dia vavaka ataon'ny olona masina izany. Zay. Izany hoe. Niankohoka teo anatrehan'ny Zanak'ondry ry zareo ary nivavaka. Mazava be hoe ary ny dia nivavaka, dia vavaka ataon'ny olona masina izany. Izany hoe ataontsika sary indray izany io sary io, ity moa tsy mety halehibeazina ity. Fa ataontsika, aleo alaintsika sary kely fotsiny izy. Dia ho atoranareo indray ilay teny, sao dia tsy hitanareo any an-tokantrano any. Aleo atoranareo mihitsy ilay teny. Izao ilay teny izao. Dia dia zao re teny a. Ny lolona 24 a. Ohatra e. Zay. Dia nokoka teo, ty zany le niankohoka. Ty le niankohoka, niankohoka teo anatrehan'ny zanak'ondry. Io ny ankohoka. Dia ilay hoe dia vavaka ataon'ny olona masina izany. Mivavaka izany izy dikan'io. Io izany milaza fa nivavaka teo anatrehan'i Yehosoa ny loholona 24 sy ny zava-maneno efatra tao amin'ny lantilatra. Andriamanitra izy izany sa tsy Andriamanitra ny dikan'izao? Mazava be. Andriamanitra izy ny dikan'izao izany. Alefantsika any moa izany fa dia efa mazava iny ho antsika izay nijery teo hoe Andriamanitra izany Yehosoa ny dikan'iny. Azontsika arahana maso tsara ny fampianarana amin'izay efa nametrahako an'azay. Ka eto izany ny firy ny Andriamanitra ny dikan'izay rehefa nijerevana amin'izay ny soratra masina araka ny famarihana dia averintsika tsara ny sary a. Isan'ny Andriamanitra izany dia mazava be a. Ito izy ito a, anankiroa ny Andriamanitra araka an'izao sary izao a. Anankiroa izy a, ity ny voalohany, ity Andriamanitra iray ity. Tsy hita. Lasa aleo ataontsika ity somary mangamanga ity. Ity ilay Andriamanitra iray a, ataoko carré carré, dia ity ny faharoa ity. Ireo izany ilay Andriamanitra ivavahana, Dada Yavah iray a, ary ilay zanaka Yahosoa roa faharoa. Izay. Ka rehefa nijerevantsika ny soratra masina satria miavaka tsara ange ny ray sy ny zanaka io e. Dia ilay zanaka ao Andriamanitra nefa misaraka tsara amin'ny dadany. Ary ilay dadany Andriamanitra, io izy io misaraka tsara io an, firy ny Andriamanitra izany an? Mazava ho azy roa ny Andriamanitra. Aventsika sary ilay izy izany an. Dia aventsika sary amin'izay izy mianaka, ity ny rainy a. Ity ilay dadany a, mitazona an'ilay boky izy io a. Efa tsy eny am-pelatany intsony moa izany ilay boky izao. Ity ny Ray, izay Andriamanitra, Dieu ny dikan'iny, ataontsika Dieu eto izao. Ary eto kosa ny Zanaka izay mitsangana, satria izy mianaka mitovitovy ihany izy mianaka. Ity koa ny Zanaka, dia ny Zanaka kosa anie mitazona boky a, mitazona an'ilay boky izy a, ity ilay boky a, iny am-pelatanana iny a. Dia izy koa nefany a, Dieu koa izy a, izy koa dia Andriamanitra, Dieu koa izy araka ny lalàna teo hitantsika teo. Dieu, Dieu, Dieu ato, Dieu ato, firy zany nombre en Dieu zay? Nombre en Dieu égale, nombre de Dieu égale, nombre zany a, anakiroa mazava tsara. Dia ny Ray sy ny Zanaka. Iza anie Zanaka ty? Ataoko mangamanga izy mba amizay miaraka amin'io boky io a. Zanaka. Ny fahamarinan'ny Soratra Masina izany dia mahita tsara fa roa no isan'ny Andriamanitra ary misaraka tsara dia ny Ray, io izy io hitantsika io, ary ny Zanaka. Noho izany, rehefa fehezina, diso ny Trinite ary tena faux mihitsy satria rehefa hita tany amin'ny lanitry ny lanitra mihitsy ny sary io hita. Tsy hoe tety an-tany na taiza fa tany amin'ny lanitry ny lanitra. Efa tany amin'ny lanitry ny lanitra manko ny bokin'ny Apokalypsy io. Tany io fahitana io no naseho. Dia ny zahatra niseho teo amin'ny lanitry ny lanitra dia hita mazava mihitsy fa ny isan'ny Andriamanitra izany dia anankiroa, dia ny Ray izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana, izay nitazona an'ilay boky, io izy io hitantsika eo tsara mihitsy, ity izy ity. Ary ny Zanaka, dia ny Zanakan'ny Avo Indrindra, Zanakan'io Dada Yavah io ihany koa, Yahoshua, dia dikan'izay a, firy ny isan'ny Andriamanitra hitantsika eto amin'io sary io? Roa ny isan'ny Andriamanitra ary misaraka tsara, dia ny Ray sy ny Zanaka, dia mazava izany fa ny fampianarana tena marina an'Andriamanitra, izay hita tao amin'ny lanitry ny lanitra, dia anankiroa misaraka tsara ny Andriamanitra, noho izany, tena diso tanteraka mihitsy ilay Trinite hoe tokana Andriamanitra dia olona anankitelo ny ao anatiny ao, izany vao may tena zava-doza, fampianarana avy any amin'ny demonia mihitsy izany, fa eto eto hitantsika mihitsy ny fa ny Ray dia lehibe noho ny Zanaka, io izy io, ary misaraka tsara ny Ray sy ny Zanaka, io izy io, firy ny Andriamanitra ny dikan'izay? Roa, izay ilay Andriamanitra miseho sehatra ao anatin'ny tsy rafitra didy folo intsony. Ary raha vao misy milaza fa mitandrina didy folo dia tsy maintsy Ray io Andriamanitra io na tia na tsy tia. Tsy maintsy mipetraka ao anatin'ny Trinite izy na tia na tsy tiana. Izay no atao hoe fampianarana avy any amin'ny demonia satria io zanaka io koa nge ka Andriamanitra e. Nefa anie izy kely noho io dadany io ka rehefa tsy hitan'ny olona intsony izay nanaovana an'izy an, dia nampidirina anatin'ny harona anankiray, anaty panier anankiray dia natambany eo dia lazainy hoe telo izay iray. Zay avy any amin'ny devoly zany. Zay ny fototry ny maharatsy an'io didy folo io an! Mamono olona mihitsy io. Jereo ange zao miteniteny foana be zao. Verenako amizay le teny hoe raha misy mampianatra nefa tsy mitondra ny fampianarana io sao dia tsy ao io Andriamanitra io. Fa zay manana ny fampianarana ihany no ny fampianaran'i Yehosua no manana ray sy ny zana manana ny ray sy ny zanaka. Io izy io. Ary noho izao rafi-pivavahana sy fampianarana avy any amin'i Yehosua zao dia zao no mahatonga ny olona ato amin'i Yehosua rehetra rehetra Afaka amin'ny fahotana ary tsy mahay manota intsony. Anjaranao amin'izay ny manatona, manatona an'i Yahoshuah amin'izay anao. Miaraha anao amin'i Ziadia zao, hitanao zao, Ziadia no anarako, nirahan'i Yahoshuah sy Dada Yavah za hampianatra anareo ny marina zao hitanareo zao an, mirary soa anao tonga soa aty amin'ny lanitry ny lanitra, mivavaka isika any amin'izay fampianarana izay an, ary hihaino manaraka indray tsika aoriana. Misaotra betsaka Dada Mara Yavah noho ny amin'ny teny sy ny fampianarana. Tena soa indrindra ny fampianaranao. Mamalia vavaka Dada Mara Yavah ary mamalia antso. Tahio ny teny sy ny fampianarana ary aoka hiseho ny voninahitrao. Arovy izao fanambarana izao. Arovy ny teny rehetra avy any aminao. Hitondra soa amin'izay rehetra miaina anao izao fampianarana izao, dia fanasokafanao ny sain'ny olona mba hibebaka izy ka ho sitrana. Izay adiady tena maniry mafy mba hovonjena ny olona. Ary izany mahatonga anah mangataka ny Fanahinao Masina tena hiparitaka manerana an'izao tontolo izao. Hisintona ny olona hiverina sy hitodika ho any aminao. Dia hiantso izay rehetra voantso sy voalahatra ho any amin'i Yehosua ho valin'ilay rà nalatsany. Sokafy ny sain'ny olona mba tena hahalala amin'izay izy Dada Malala o. Voninahitra ho anao mandrakizay. Amin'ny anaranao Yehosua no anaovako an'izany vavaka rehetra izany. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy tena soa indray ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana laharana faha 12 indray. Tena soa daholo.